DP-tsika mbola afaka mihaona eto indray an, narovany tamin'iny alina iny an, narovany teo ambany fiarovany, fitantanany an, isaorantsika ny Tompo, Amena. Tsara ny Tompo amin'izay rehetra matahotra Azy, tsara ny Tompo amin'izay rehetra mitady Azy isan'andro isan'andro. Amena. Dia hisaotra ny Tompo tsika, Aleloia. Misaotra ny Tompo lehibe tsika, Amena. Mbola nomeny aina vaovao, fofon'aina vaovao. Aleloia. Hivavaka tsika hisaotra ny Tompo. Hivavaka tsika hanome voninahitra Azy. Aleloia. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, ny Andriamanitra any amin'ny avo indrindra Ianao, ny Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba, ny Andriamanitra miaro anay ao anatin'ny loza maro samihafa, miaro anay anatin'ny aretina, na dia ao ary ny tafika ataon'ny fahavalo mandritra ny alina, ao ny tafika ataon'ny fahavalo mandritra ny tontolo andro, dia eo Ianao Jesosy ilay Mpanjaka, eo Ianao ilay Jesosy Tompon'ny Tompo, eo Ianao ilay Jesosy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Misaotra, midera, mankalaza Anao aho Jesosy ô, satria mbola velon'aina Jesosy ô, misaotra satria nomenao hery vaovao, tanjaka vaovao zay Jesosy ô. Aleloia. Misaotra amin'ny fofon'aina omenao. Misaotra amin'ny fofon'aina omenao Jesosy ô. Misaotra ny arovanao ny ankohonako. Misaotra ny fitantananao ny ankohonako. Misaotra anao lehibe indrindra aho Jesosy ô. Misaotra mankasitraka anao aho Jesosy ô. Deraiko ny anaranao. Deraiko ny anaranao. Deraiko ny anaranao. Deraiko ny anaranao. Andriamanitra lehibe, Andriamanitra Tompo, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra. Misaotra Anao aho Jesosy ô. Misaotra Anao aho Tompo ô. Misaotra Anao aho Jesosy niarovanao ny ankohonako, ny zanako, ny ray aman-dreniko. Misaotra Jesosy ô. Misaotra fa fitiavan-dehibe ny arotsakinao isan'andro isan'andro aminay. Eny Jesosy ô, manoloana ny fahafatesana izay Ianao miaro anay. Manoloana ny loza Ianao miaro anay. Manoloana ny aretina Ianao miaro anay. Misaotra indrindra Jesosy ô. Misaotra Anao lehibe indrindra izay Jesosy ô. Deraina ny anaranao. Deraina ny anaranao Jesosy ô. Fa mahery Ianao. Mahery Ianao. Tsisy tahaka Anao. Indreto izay manantona Anao indray amin'izao. Amin'izao maraina vaovao izao. Manantona Anao izay fa tsara Ianao. Manantona Anao izay fa Tompo Ianao. Oh Jesosy ô. Mankasitraka amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay. Mankasitraka amin'ny fitantananao anay. Misaotra Anao izay fa mbola velon'aina. Misaotra Anao izay fa mbola velon'aina. Derainay ny anaranao ilay Tompo. Derainay ny anaranao ilay Mpanjaka. Misaotra indrindra Tompo ô. Misaotra Jesosy ô. Alléluia. Amen. Mbola hisaotra ny Tompo ihany tsika. Amen, amen. Misaotra an'i Jesosy tsika ary vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo. Salamo faha 95. Andininy voalohany ka hatramin'ny faha-10. Hatramin'ny faha-11 amin'ny anaran'i Jesosy. Fiantsoana hivavaka amin'Andriamanitra sy hankatò ny teniny. Avia, aoka isika hihoby ho an'ny Tompo. Aoka isika hanao feo fifaliana ho an'ny vatolampy famonjena antsika. Aoka hankeo anatrehany amin'ny fiderana isika. Aleloia. Aoka hanao feo fifaliana ho azy amin'ny fihirana isika. Amen. Fa Andriamanitra lehibe ny Tompo ary Mpanjaka lehibe ambonin'ny andriamanitra rehetra Izy. Eo an-tanany ny fitoerana lalina amin'ny tany, ary Azy ny tendrombohitra avo, Azy ny ranomasina, fa Izy no nanao azy, ary ny tany maina dia noforonin'ny tanany. Avia, ka aoka hiondrika sy hiankohoka isika, aoka isika handohalika eo anatrehan'ny Tompo Mpanao antsika, fa Izy ny Andriamanitsika, ary olona fiandriny sy ondry tandremany isika. Enga anie ka hohenoinareo anio ny feony manao hoe, Aza manamafy ny fonareo tahaka ny tao Meriba, sy tahaka ny tamin'ny andro tao Masà fony tany an'efitra, izay nakan'ny razanareo fanahy ahy sy nizahany toetra ahy na dia efa hitany aza ny asako. 40 taona no nahamaminaminaina ahy tamin'izany taranaka izany, ka hoy izaho, Olona maniasia amin'ny fony izy, ka tsy mahalala ny lalako. Ka dia nianiana tamin'ny fahatezerako aho hoe, Tsy hiditra amin'ny fitsaharako mihitsy izy. Amen. Eto moa Jesosy dia miteny ny zanaka Israely izay nanao zavatra nampalahelo an'Andriamanitra. Hitantsika izany ny zanak'Israely nimenimena, izany hoe tsy nahita ny halehibiazan'Andriamanitra teo amin'ny fiainany izany ireo, nanome tsiny an'Andriamanitra foana. Dia izay no tenenin'ny Tompo eto, tenenin'ny tenin'Andriamanitra hoe miantso antsika rehetra hivavaka mba hankatò ny teniny, mba tsy ho tahaka an'ireo razambentsika, mba tsy ho tahaka an'izy ireo izay tsy nankatò ka maro ny maty tany an'efitra. Amena. Ka miantso antsika izany Jesosy hivavaka amin'ny fontsika rehetra, tsy hanamafy ny fontsika. Andeha tsika handohalika, handohalika tsika dia misaora ny Tompo anao hoe mbola velon'aina ianao. Misaora an'i Jesosy ianao ny soa rehetra nataony amin'ny fiainanao. Eny n'inon'inona mitranga na dia tsy salama ianao amin'izao fotoana izao, na dia marary ianao, na dia ao anatin'ny olana ianao, isaoro an'i Jesosy izany rehetra rehetra izany fa miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra. Aleloia. Andohalika tsika dia hiantso ny anarany Andriamanitra ilay mahery. Amen. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ary Andriamanitry ny Abrahama, Isaka, i Jakoba. I Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. I Andriamanitra izao rehetra izao. Midera mankalaza Anao. Midera manome voninahitra Anao. Mitsaoka Anao izay amin'izao maraina izao Jesosy. Satria tsisy Andriamanitra tahaka Anao. Tsisy Andriamanitra azo oharina aminao Tompo. Eny Jesosy ô, ny razambenay tokoa dia tsy nanome haja Anao, tsy nankasitraka, tsy nijery ny halehibiazanao, izay rehetra nataonao, nampisaranao ny ranomasina mena, dia tsy hitan'izy ireo izany halehibiazanao izany Tompo. Tao ihany koa nanomezanao ny mana, tao ihany koa Jesosy malala ô, nanomezanao rano hosotroina, nefa dia mbola nimenomenona ny zanak'Israely. Ankehitriny koa izany dia fiainanay. Ankehitriny koa izay dia tsy mahay misaotra anao Jesosy ô, fa mbola raha vao tojo olana izay dia manome tsiny anao. Raha vao tojo problème izay dia manome tsiny anao. Jesosy ô, ampianaro izay hankasitraka anao. Ampianaro izay hahay hankasitraka anao amin'ny zavatra rehetra. Koa indreto izay mandohalika eto anatrehanao. Mandohalika amin'ny seza fiandriananao. Misaotra midera anao satria eto ianao amin'izao fotoana izao. Misaotra mankalaza anao Jesosy amin'ny soa rehetra nataonao. Misaotra Jesosy, misaotra anao izay Tompo. Aoka ho fantatray fa na matory aza izay dia miaro anay ianao. Ao anatin'ny torimaso. Afaka tsy miverina ny fanahinay fa Ianao mbola miaro anay ao anatin'izany Jesosy ô. Ataovy ho tsapanay izany ka hisaotra Anao izay. Hay handohalika eo anatrehanao. Tonga miondrika eto anatrehanao izay Jesosy. Tonga miondrika eto anatrehanao Tompo. Raiso ny fisaorana entinay amin'izao maraina izao. Raiso ny fisaorana entinay amin'izao maraina izao Tompo. Ilay fisaorana any amin'ny avo indrindra. Ilay fisaorana anao ilay Mpanjaka, ilay mahery. Ilay Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Davida. Ilay Andriamanitr'i Jakoba. Ilay Andriamanitr'i Daniela. Ilay Andriamanitra mahery. Ilay Andriamanitry izao rehetra izao. Ilay Andriamanitra nary ny lanitra sy ny tany. Oh Jesosy ô, mandohalika eto anatrehanao izay. Mandohalika eto anatrehanao izay Jesosy. Satria maro ny zavatra vitanao amin'ny fiainanay. Ao anatin'ny aretina izay nisitranao. Ao anatin'ny olana izay novahanao. Ao anatin'ny adin-tsaina izay nampaherezanao. Misaotra anao izay Jesosy. Misaotra anao izay Tompo. Mankasitraka anao Tompo. Deraina ny anaranao. Deraina ny anaranao Jesosy. Deraina ny anaranao Tompo. Deraina ny anaranao any amin'ny avo indrindra. Haleloia. Misaotra mankasitraka anao. Misaotra midera anao. Misaotra manome voninahitra anao. Misaotra Jesosy. Ianao ilay mampahalala ny zavatra rehetra izay tsy fantatray. Otaba. Aleloia Jesosy ô. Kasiho ny fonay Jesosy amin'izao maraina izao. Kasiho izay rehetra mangetaheta mitady Ianao Jesosy. Fa hoy Ianao izay mitady dia mahita, izay mangetaheta dia ho vokisanao Jesosy dia ny teninao. Oh Jesosy ô, manantona Anao izay amin'izao maraina izao. Manome voninahitra ny anaranao. Manome voninahitra ny anaranao. Aleloia. Sandratra ny anaranao Jesosy. Aleloia. Misaotra Jesosy. Amen, amen. Tsara ny Andriamanitritsika. Amen. Manaraka hira fiderana anankiray isika sady mihira no mbola hisaotra ny Tompo ihany. Ry havana, misaotra ny Tompo tsika. Amen. Maro naniry ity andro androany ity, maro, maro, maro naniry fa tsy nahatratra. Maro nangetaheta hivavaka fa tsy afaka mivavaka. Aleloia. Maro nangetaheta fotoana fa tsy manana fotoana hivavahana. Aleloia. Ianao mbola omen'i Jesosy tombon'andro. Ianao omen'i Jesosy mbola omen'i Jesosy fotoana. Amen. Derao Jesosy. Amen. Hiditra taona vaovao tsika. Hiditra taona vaovao tsika zao. Aleloia. Ny taona vaovao izay ho diavintsika dia hametraka an'izany am-pelatanan'i Jesosy tanteraka antsika ny fiainantsika. Amen. Tsy tsika intsony mitondra an'io. Aleloia. Tsy hitondra an'io fiainantsika io fa Jesosy. Amen. Ka andao tsika hiantso ny Andriamanitritsika ilay mahery sady hihira tsika hidera azy. Aleloia. Amen. Andriamanitra mahery Andriamanitra e Voapotika ny fahotana nanaovany azy. Oh Jesosy. Azony ny fandresena mandrakizay e ary fanahy atolory azy e fanajana mendrika azy. Andriamanitra fitiavana asandrato Jesosy. Izy ilay fitiavana. Asandrato Izy fa Izy ny lohan'ny tafika ratsika. Izy no mampandresy antsika. Amen. Asandratra asandratsika Izy any amin'ny avo indrindra. Haleloia. Asandrato Izy amin'izao maraina izao. Dia lazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Omen'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Omen'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Aleloia. Amen Jesosy. Andriamanitra fitiavana ianao Jesosy. Amen. Andriamanitra mahery Andriamanitra e. Fa na ny fasana aza tsy nahatazona azy. Hitsangana ho velona mandrakizay e. Fahefana atolory azy e. Fanajana ho mendrika azy. Andriamanitra fitiavana, Izy no an'ny tafika arahina e. Andriamanitra fitiavana, Izy no an'ny faneva ijoroanay. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra, Jesosy Tompon'ny lanitra. Oh Jesosy ô. Amen. Ianao ilay Andriamanitra fitiavana. Ianao ny lohan'ny tafika ranay. Ianao ilay mpiady maherinay Jesosy ô. Ianao ilay mpiady maherin'ny Israely. Haleloia. Ianao ilay nandresy ny firenena ny Amorita, nandresy ny firenena, ny firenena niady tamin'ny zanak'Israely. Haleloia. Ianao niady nanoloana an'i Davida ka nandresy an'i Goliata. Misaotra Jesosy ô. Misaotra fa mahery Ianao. Ambony izao rehetra izao Ianao Tompo ô. Amen. Andriamanitra fitiavana, Izy no lohan'ny tafika arahina e. Andriamanitra fitiavana, Izy no hany faneva ijoroanay. Andriamanitra fitiavana. Haleloia. Mahafinaritra midera ny Tompo. Faly ny Tompo amin'izany rehetra rehetra izany. Ny amin'ny fiderantsika azy vao mifoha maraina tsika dia midera azy amen. Asandrato ilay Jesosy tsika. Alléluia. Any an-danitra any misy fiainana. Mino any mbola ho toa tsy maintsy tody e. Ty dia mandalo ihany sy miserana. Jesosy nefa mikarakara ny toerana. Any an-danitra any misy fiainana. Any mino mbola ho toa tsy maintsy tody e. Ny aty dia mandalo ihany sy miserana. Jesosy nefa mikarakara ny toerana. Alléluia. Jesosy ô, Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao. Teneno mihitsy hoe tsisy atakalonao Jesosy. Izy ny lalana idirantsika amin'ny lanitra. Amen. An-danitra any e, Jesosy ô, Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao. Lalako ianao e, ety an-tany hatrany an-danitra any e. Tsy tonga ihany ny maraba fa manana tombontsoa ny velonay. Mihetsiketsika fa manorina ny any an-kaotra. Jesosy ihany efa mikarakara, efa manamboatra e. Oh, haleloia. Ny any an-danitra tsy tonga ihany no arabay fa manana tombontsoa ny velonay e. Mihetsiketsika fa manorina ny any an-kaotra. Jesosy ihany efa mikarakara, efa manamboatra e. Oh, Jesosy ô, Jesosy e, tsy misy atakaloko anao. Oh, haleloia. Manatrika antsika Jesosy amin'izao fotoana izao. Eto Izy, mahatsapa ny hafanany aho. Manatsapa, mahatsapa ny hafanan'ny Fanahy Masina izay manatrika anao koa amin'izao fotoana izao. Alléluia. Tu vas sentir la présence du Saint-Esprit. Tsapanao fanatrehan'ny Fanahy Masina. Manatrika eto Izy. Alléluia. Alléluia. Tsy hangorohoro ny fonareo e. Ianareo mahalala ny foko. Tsy hangorohoro ny fonareo e. Oh, tsy mangorohoro ny fonay mananao Jesosy. Fantatray izay alehanay dia ny ho any an-danitra Jesosy. Oh, Alléluia. Aza manahy hoa. Aza manahy e. Viakanareo aho, izay misy ahy e, izay hisy ahy, any ko no hisy anareo. Ny no arabay. Fa manana tombontsoa Mamelona aina e, efa manonona ny any an-kaotra Jesosy any, efa mikarakara, efa manamboatra e. Jesosy ô, Jesosy, Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao. Lalako ianao e, ety an-tany hatrany an-danitra any e. Jesosy ô, Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao. Lalako ianao e, ety an-tany hatrany an-danitra any e. Alléluia, amen, amen. Deraina Jesosy, amen. Mahatsapa efa eto sahady ny Fanahy Masina, efa eto sahady ny Fanahy Masina manatrika antsika. Amen. Andriamanitra fantatsika fa eo an-tampon'ny fiderana Izy. Davida dia nihira ho Azy, nihira ho Azy, nidera ho Azy, nanome voninahitra ho Azy. Alléluia. Amen. Dia amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny fifonana, hifona tsika. Amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'ny Tompo, na antsika koa mety hoe natory tsika dia nieritreritra hoe tsisy, tsy nanota fa efa nivavaka nifona, fa ny fanahintsika nefa tsy fantatsika hoe taiza na kaiza ny fanahintsika tamintsika tao anatin'ny torimaso. Amen. Ohatra hoe misy ny fanahy ratsy nanafika antsika, ny fanahy manambady. Izany rehetra rehetra izany mila hifonanao, hibebahanao vao mifoha ianao. Amen. Satria tsika tsy natao hanambady amin'ny fanahy fa tsika olombelona natao hivady amin'ny olona physique hita maso. Amen. Ka ao anatin'izay zany ny devoly tsy faly dia anatin'ny ianao matory izy manafika. Amen. Ka hibebahantsika zany rehetra rehetra zany. Ianao ihany koa no mahalala hoe inona ny zavatra tsy mety nataonao a. Inona koa ny fahotana izay miverimberina aminao a, dia hibebaho amin'i Jesosy mba ho afaka anao. Dia mila bebahantsika foana koa ny fahotantsika izay hatrany amin'ny fahazazantsika. Ao ny fahotana tsy fantatsika. Amen. Ao ny fahotana nataontsika tsy fantatsika ka mety hoe hadinontsika. Iza moa ny hahatsiaro ny fahotana tany amin'ny fahadimy taona? Tsisy hahatsiaro an'izany raha tsy ny Fanahy Masina mampahatsiahy. Alléluia. Ka izay zany tsika rehefa mifona tsika dia ifonantsika reny. Mifona Jesosy amin'ny fahotana vitako hatramin'ny fahazazako, ny laingalainga nataontsika tamin'ny ray aman-drenintsika, fitapitaka, ny fangalangalarana madinidinika, fangalaram-pihinana, izany rehetra rehetra izany efa fahotana. Amen. Ka dia ifonantsika amin'i Jesosy izay rehetra rehetra izay. Amen. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Ohabolana toko faha-enina andininy faha-16 ka hatramin'ny faha-19 amin'ny anaran'i Jesosy. Izao enina izao no halan'ny Tompo, eny fito no ataony ho fahavetavetana, ny maso miavonavona, ny lela mandainga, ary ny tanana mandatsa-drà marina, ny fo mamoron-tsain-dratsy, ny tongotra malaky mihazakazaka hanao ratsy, ny mamoaka lainga ho vavolombelona tsy marina, ary ny mamafy ady ao amin'ny rahalahiny na rahavaviny. Haleloia. Dia hivavaka antsika amin'izao fotoana izao hifona. Amen. Izay manandrify anao, izay tandrify anao, hifono amin'i Jesosy, hifonao amin'i Jesosy. Amen. Ny andro fahatanoranao rehetra tamin'ny tsy fahalalanao an'i Jesosy, inona no nataonao? Ao ny fanalan-jaza, ao ny fangalara-badin'olona. Aleloia. Mila hibebahantsika izany rehetra rehetra izany. Vavaka antsika. Sady mandohalika. Amen. Eny Tompo Andriamanitra ô, Tompo mpamindra fo tokoa Ianao ary mpamela heloka. Izahay mbola velona no afaka mibebaka Jesosy ô. Izay mbola velona no afaka manantona Anao mifona Jesosy ô. Satria raha miala amin'izao tany izao izay dia tsisy tsony ny fibebahana, tsisy tsony Jesosy ô. Ka raha mbola velona izay omenao tombon'andro dia ny fifalianay dia izay mbola afaka manantona Anao mifona. Jesosy ô, mifona eto anatrehanao aho, ny fahotana rehetra nataoko hatrany amin'ny fahazazako tsy fantatro, hatrany amin'ny taona nahalalako ny tsara sy ny ratsy, ibebahako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô, ny halatralatra madinidinika nataoko, mifona Jesosy ô, ny tsy fanajako ny ray aman-dreniko, tsy fanajako ny olona manana haja ambony noho izaho Jesosy nefa tsy nohajaiko tamin'ny tsy fahalalako. Nanao tsinontsinona ny hafa, ifonako eto anatrehanao, ny adiady madinidinika rehetra, ifonako eto anatrehanao, tsy fifankazahoana, ampiara-bolon-drindrina, namana manodidina, ifonako eto anatrehanao tamin'izany fotoana izany, tsy fahalalako Jesosy ô, ka mbola hiampangany fahavalo anay, ifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Izay rehetra, Tompo ô, nandritra ny fahatanorako tsy nahalalako Anao, ny fanalan-jaza, ifonako eto anatrehanao, ny fihinanana fanafody. Izay mampitsahatra tsy mahabevoka izany rehetra rehetra izany nataonay Jesosy ô. Ny fampiasana ny fitaovana rehetra tsy nankasitrahanao izay fandrika ataon'ny fahavalo. Hibebahana eto anatrehanao, hifonana eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo aminay. Ny fanabeazanaizana nataonay hifonana eto anatrehanao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Tompo malala ô, mifona izay Tompo ô, na tsy nanao an'izany izay ka nanatitra olona, nanala zaza, nanatitra olona, nanome hevitra olona tamin'ny alalan'ny fampiasana zavatra tsy nankasitrahana amin'ny fanabeazanaizana, amin'ny fampiasana zavatra mamoafady fonako eto anatrehanao Jesosy ô. Fona eto anatrehanao ny lainga rehetra naloaka ny vavako, ny fitaka rehetra nataoko, Fonako eto anatrehanao Jesosy ô, ny zavatra rehetra fifanekena nataoko tamin'ny olona fa tsy nefaiko ô Jesosy ô, mifona izay Tompo ô, mifona izay Jesosy ô, maro ny teny naloaka ny vavanay, nampanantena olona izay nefa tsy vitanay izany, mifona Jesosy ô, aleloia, mifona eto anatrehanao Tompo ô, satria maro ny zavatra mbola mila hibebahanay ka hanafahanao anay Jesosy ô, ataovy. Hahita sitraka aminao izay Jesosy ô. Ataovy hahita sitraka aminao izay Jesosy amin'ity andron'ny fifadian-kanina tapany fahatelo ity Jesosy ô. Hihaino ny vavaka ianao, hihaino ny fifonana ianao Jesosy malala ô. Mifona izay, afaho izay Jesosy ô. Afaho izay satria maro izay no mbola voafatotra amin'ny lainga, voafatotra amin'ny aretina, voafatotra amin'ny ara-panahy. Jesosy ô, mifona izay. Mifona eto anatrehanao Jesosy ô. Afaho izay Jesosy ô. Mbola tafalatsaka, mbola tafalatsaka miota foana izay, miezaka izay mandeha manao marina, miezaka izay mandeha amin'ny fahamasina nefa dia tafalatsaka, hibebahana izany Jesosy ô. Miarina izay mifona indray eto anatrehanao. Henoy ny fifonanay, henoy ny fifonanay, henoy ny fifonanay Jesosy malala ô. Aleloia. Mifona eto anatrehanao koa izay Jesosy. Na dia efa nandray anao izay Jesosy ô. Tsy nandeha araka ny Fanahy Masina fa nandeha araka ny nofo. Mifona izay Jesosy ô, mifona mibebaka eto anatrehanao satria tsy mihaino ny feon'ny Fanahinao Masina izay, tsy mihaino ny fampianaran'ny Fanahinao Masina izay, ny izay tianay atao ihany no ataonay, mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Tompo ô, henoy ny fifonanay, mifona amin'ny teny lainga nataoko Jesosy ô, ny lainga rehetra tsy. Tsy avy aminao ny lainga tsara lahatra, ny lainga mandresy lahatra olona ifonako Jesosy ô, satria mbola mitady sitraka amin'olona izay, mbola matahotra olona izay, mifona Jesosy amin'ny fijery tsy mendrika, avonavona mangaringarika, fonana eto anatrehanao, ny fiteny maloto, fiteny mandratra ny hafa, hibebahana eto anatrehanao Jesosy ô. Mifona izay, mifona, mifona Dada ô. Ny amin'izay rehetra nosoratin'ny tananay tany amin'ny internet rehetra. Mifona izay Jesosy ô, mifona, mifona Dada ô. Mifona amin'izay rehetra nosoratinay any amin'ny Messenger, any amin'ny WhatsApp. Ny teny tsy voahevitra rehetra, tsy nanontany anao izay fa dia miteniteny foana, mifona izay Jesosy, aleloia, mifona, mifona eto anatrehanao, mamindrà fo Jesosy ô, mifona izay, afaho ny fahotanay Jesosy ô, amin'ity taona ity Jesosy ô, mba tsy hiverina aminay intsony izany Jesosy ô. Vao taona vaovao indray Jesosy, olom-baovao aminao izay. Afaho amin'ny fahotana ny faritra, ny geja rehetra izay Jesosy ô. Mifona Tompo ô. Mifona amin'ny nalehan'ny tongotray Jesosy ô. Ny toerana rehetra tsy andefasanao anay nefa lasa izahay. Amin'ny toerana tsy anirahanao anay lasa izahay. Mifona Dada ô. Amin'ny olona sainao tsy iarahanay nefa mbola andehananay mifona Jesosy ô. Ny amin'ny sakafo andraranao anay nefa mbola haninay mifona. Mifona izay Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, mifona mamindrà fo Jesosy, aleloia. Mampahatsiahy ny Fanahy Masina izay rehetra nataontsika tany amin'ny internet, taloha tsika tamin'ny tsy fahalalantsika, mitady lehilahy any amin'ny site, misy sarintsika mbola any, misy anarantsika mbola any. Io zavatra rehetra amin'ny internet io dia satana devoly namorona an'ireo. Ny WhatsApp, ny YouTube, ny internet, Facebook, TikTok ina daholo ny anaran'ireny rehetra, Telegram, izy daholo ireo daholo namboatra an'io hamitany tanora maro, amen. Kanefa kosa Jesosy, devoly zany mieritreritra hoe le zavatra ataony an. Dia hoe hahazo fanahy maro kanefa kosa Jesosy miasa ao anatin'izany amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Ankehitriny anefa ampiasainy lasa ataon'i Jesosy fitaovana antsika hitory amin'ny internet. Aleloia. Ny fihevitry ny satana dia handavo tanora maro. Hitantsika ny fi ny fijejojejoana efa hoe any amin'ny internet no ahitana azy, ny fitafy tsy mendrika sy ny sisa, ny lamaody maneho miboridana sy ny sisa. Aleloia. Dia ankehitriny tsika misy sarintsika any an. Amen. Any amin'ny site, raha za manokana dia misy an'izany matoa Fanahy Masina mampatsiahy satria taloha za dia tanatin'izany mpitady vady any amin'ny internet, any amin'ny site. Aleloia. Misy ny sarintsika any mbola enregistré any an. Amen. Oh rahavavy malala. Raha nisy nataontsika zany, ilay bebahantsika. Ny soratra rehetra nosoratintsika any mbola enregistré. Amen. Andao tsika hifona hibebaka. Nisy fotoana. Amen. Tsika zao fa an'i Jesosy, tsika zao fa nanolo-tena ho an'i Jesosy. Nisy fotoana za, nisy olona tadidiko zany tany amin'ny internet. Amen. Nandefasana manao sary amin'ny site reny, mandefa le sary le sexy sexy. Dia taty aoriana, mahagaga anahy tsy fantatro numéro avy aiza avy aiza, nalefany aminahy aty daholo ny sariko sady homehy izy. Zay ataoko hoe ny zavatra rehetra ao anatin'io internet io an, tsika mametaka sary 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 sary. Mila mitandrina tsika satria izy ireny enregistren-jareo, fantatrin-jareo rehetra momba antsika. Manontany izy ireo date de naissance dia manoratra tsika, efa enregistren-jareo ny date de naissance tsika. Ny anarany momba antsika, dia misy manontany hoe ny mombamomba anao resaho. Le izy enregistren-zareo any amin'ny toerana le monde ny hazavako amintsika ny antichrist 888 sa 777 izy iny tsy tadidiko. Izay zavatra iainantsika io dia any amin'ny monde spirituel. Fais attention amin'ny zavatra rehetra. Amen. Na le commentaire ataontsika. Hifona antsika amin'izao fotoana izao. Amen. Hibebahantsika amin'i Jesosy izany. Alléluia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Indreto izay Jesosy ô mifona mantsy ianao nampatsiahy anay Jesosy ô. Dia fantatrao izany Jesosy fa tena hoe niainanay. Jesosy ô mifona eto anatrehanao aho. Misaotra anao Fanahy Masina nampatsiahy ahy. Misaotra anao Fanahy Masina. Mifona mibebaka eto anatrehanao aho Jesosy ô. Ny sary rehetra napetrako. Ny site rehetra nidirako Jesosy ô. Oh, y a pitié, papa. Seigneur Jésus. Fona Jesosy. Fona eto anatrehanao Jesosy. Fona Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Ny nanoratako ny anarako ny mombamomba rehetra tany amin'ny internet. Ny sary mamoafady rehetra. Ny sary miboriboridana rehetra fona Jesosy ô. Fona Tompo. Isikera oshikera baba. Ny fona Jesosy ô. Tsy tamin'ny tsy fahalalako aho Jesosy. Tamin'ny tsy fahalalako aho Jesosy ô. Mifona Tata. Mifona Jesosy. Ny fitsangatsanganana ataoko rehetra. Mifona Jesosy. Teny mamoafady rehetra, ny soratra rehetra enregistré any ho any Jesosy amin'izay rehetra noteneniko, amin'izay rehetra noteneniko. Foano Jesosy, foano Jesosy, foano Jesosy, mifona Jesosy. Raha misy manandrify anao vonjeo ny fanahinao, ho afaka ianao vonjeo. Satria mpangano fahavalo antsika zany. Tsy afahantsika miakatra raha tonga Jesosy. Matoa mampatsiahy ny Fanahy Masina. Amen. Ibebaho. Mifona Jesosy. Mifona izay Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Ny teny rehetra nalohako Jesosy ô, noteneniko. Ny soratra rehetra nosoratiko mitady vady. Ny fona Jesosy malala eo amin'ny fona eto anatrehanao Jesosy ô. Fona Jesosy ô, fona Tompo ô. Fona eto anatrehanao Jesosy ô, fona mamindrafo Jesosy. Izay rehetra noteneniko Jesosy ny mombamomba ahy Jesosy ô. Tsy fantatra nefa le satana mihitsy mijery ny fiainanay mifona izay Jesosy ao mifona. Fona fa tsy tamin'ny tsy fahalalako izany Jesosy. Tamin'ny tsy fahalalako Jesosy aho nanao tao foana Jesosy ao mifona Jesosy. Fona Jesosy aho mifona Jesosy aho fona izay efa teo nahitana koshikana mama mama mama. Fona fitsangatsangana vitako rehetra Jesosy aleloia. Ny position ratsy rehetra nataoko ifonako eto anatrehanao Jesosy. Avitravo Jesosy. Eh, Jesosy, avitravo Jesosy. Aleloia. Raha ianao le mbola anisany mitady vady amin'ny internet ianao mihaino izao vidéo izao. Ianao mihaino an'izao vidéo izao. Mbola mitady vady ianao. Hoe fiancé, mifanoratra, manao teny. Teny tsy voahevitra rehetra. Teny par message manao relation amen aleloia ibebaho amin'i Jesosy zany amen angataho amin'i Jesosy mihitsy manana fotoana ianao na un jour hifona amin'i Jesosy amin'izay rehetra nataonao amen na raha ao anatin'izany ianao dia mila ialanao misy miteny hoe zay fa tsy miaraka Tsy miaraka amiko anie izy fa juste zay mifampanoratra fotsiny fa hifanambady zay nefa ny teny soratinao eo misy teny tsy avy amin'ny teny tsy avy amin'ny Fanahy Masina. Raha tonga Jesosy tsy hahita an'i Jesosy amin'izany ianao, aleloia. Ajanony rehefa tsy hanambady anao izy, ajanony. Amen. Janona rehefa tsy hanambady anao. Ianao, ianao tempolin'ny Fanahy Masina. Ianao le vady ampakarina, mila masina madio ianao. Na amin'ny soratin'ny tananao, ny fieritreretanao. Misy tsika mieritreritra mijangajanga dia hoe manao firaisana ihany. Fa na message tsika ary, mi-seduire la lehilahy tsika, fomba fitenintsika miresaka fahavetavetana amin'ny fitenintsika, amin'ny fisoratra soratin'ny tanantsika. Maloto tsika, amen. Alléluia. Misaotra amin'ny Fanahy Masina antsika satria nampibebaka sy nampifona sy nampatsiahy antsika izy teo. Alléluia. Ny hadalana vitantsika rehetra, ny fijangajangana ataontsika, ny fangalarantsika vadin'olona, ny fanalan-jaza. Ny fanalan-jaza dia mila mitokana mihitsy ianao maka fotoana 2 jours, 3 jours jeûne ianao sady mifona amin'i Jesosy. Aleloia. Ny hamonjena ny fanahintsika satria ny fanahintsika voafaritra any raha tsy hibebahanao. Aleloia. Za zao tena niaina tamin'ny fijangajangana. Ny fijangajangana dia tena niainako. Amen. Isaorako Jesosy nanafaka ahy. Nanafaka ahy Jesosy, nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ao amin'ny fiainako aho. Kanefa kosa tao anatin'izay aho, maro no zavatra nila nibebahako tao anatin'izay. Sady niditra amin'ny fifadian-kanina. Satria ilay devolin'i Jezabela, ny devolin'ilay séduction, fanahin'ny manambady sy ny fanahy fanahy fijangajangana io, manaraka eny foana izy, amen. Raha tsy tapaka iny lien iny, misy lien na code eo aminao raha tsy tapaka iny, amen. Dia ao anatin'ny fifadikanana sy vavaka no hamonjena ny fanahinao ao anatin'izay mitady an'i Jesosy. Io tsy vitan'ny pasitera ametrahana tanana. Non, tsy vitan'ny pasitera ametrahana tanana fa le anao mitady an'i Jesosy ny tavanao ho afaka ny fanahinao. Satria na ohatra ka hoe ny ao anatiny ianao ohatra hoe fahamasinana ivelany nefa tsy tapaka tsy mila délivrance zany ianao, Jesosy mihitsy mi-délivrer anao hanafaka anao ao anatin'izay. Dia ny fitadiavanao an'i Jesosy andro aman'alina hanafahana anao, aleloia. Eritrereto fotsiny hadalana antsika hatramin'izay, ny devoly niditra tamintsika, amen. Ny fisotroana toaka, ny foana zava-mahadomelina. Alléluia. Devolin'ny séduction daholo ireo. Mbola ao anatin'ny fifonana antsika. Hifona ihany koa antsika raha manao ny asan'ny Tompo. Amin'ny fanaovana ny asan'ny Tompo tsy mandeha amin'ny fahamarinana. Manao ny asan'ny Tompo tsika nefa ao anatiny mbola fiainan'izao tontolo izao. Iharan'ny fahatezeran'Andriamanitra antsika amin'izany ka hifonantsika. Na tsy mandeha amin'ny fitarihan'ny Fanahy Masina antsika manao ny asan'ny Tompo. Hifonantsika amin'i Jesosy. Aleloia. I Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina mbola mifona manantona anao mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona fa mpanota tsy mendrika. Mifona fa mpanota tsy mendrika Jesosy. Tompo, raha nisy ny asa nataonay Jesosy, ny asanao nefa tsy araka ny fitarihan'ny Fanahinao Masina, tsy nandeha mahitsy, tsy nandeha araka an'izay nilaivanao anay Jesosy ô, na amin'ny niantsoanao anay, mifona izay Jesosy ô, mifona izay Tompo malala ô, satria ao anatin'ny fahotana izay manao ny asanao, izay mahatonga ny fahatezeranao, mibebaka izay Jesosy ô, mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mamindrà fo aminay Jesosy ô, mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy ô. Tio ho afa-keloka, sasao madio fampahotana. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Hifona antsika amin'izay rehetra nataontsika, amin'izay rehetra nitenenintsika. Amen. Nisy olona nitenenantsika hoe nanao fanekena amin'olona antsika nefa tsy novoataintsika. Misy olona nampanantenantsika zavatra nefa tsy vitantsika. Hibebahantsika amin'i Jesosy ary raha tsaroanao ilay olona aorian'ny fifonana ataonao, ampahatsiahin'ny Fanahy Masina anao, dia resaho ilay olona, antsoina ilay olona. Amena. Mifanaraka aminy ianao na mifona aminy. Aleloia. I Andriamanitra Tompo be famindram-po. I Andriamanitra tsara mpanao ny tsara ianao Jesosy. Indreto izay mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy. Amin'izay rehetra teny naloaky ny vavanay. Ny teny izay nefa tsy notanterahanay. Ny teny izay nefa tsy nataonay izany zavatra izany Jesosy. Tsy nefainay. Mifona mibebaka eto anatrehanao satria mampanantena olona izay nefa tsy nataonay. Mifona izay Jesosy. Na tamin'ny teny, na tamin'ny, na amin'ny resaka vola, na amin'ny resaka, amin'ny resaka zavatra andavanandro Jesosy ô. Nampanantena izay. Na ny ora, na ny fotoana, na nanome zavatra, nampanantena hanome zavatra olona nefa tsy nefainay, tsy nataonay. Mibebahanay izany Jesosy ô. Ifonanay eto anatrehanao. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy ô. Aleloia. Amena. Mifona antsika ho an'ny ankohonantsika, ny zanatsika, ray aman-drenintsika, mifona ho an'izao tontolo izao ihany koa tsika, manodidina antsika ny firenentsika. Aleloia. Eny Andriamanitra Tompo, Mpanjaka, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, Andriamanitra Mpanjaka ny mpanjaka, Tompon'ny tompo, mifona eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao. Mpanota izay Jesosy ô. Mpanota miovaova izay Jesosy ô. Mifona ho an'ny zanakay, mifona ho an'ny ray aman-dreninay, mifona ho an'ny ray tampo aminay, mifona Jesosy satria mbola tsy mahalala Anao ny zanako Jesosy ô. Vonjeo ny fanahin'ny zanako, vonjeo ny fanahin'ny zanako Jesosy ô. Vonjeo ny fanahin'ny ankohonako Jesosy ô. Iray tampo amiko Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy. Tsy eo ny ankohonanay Jesosy ô. Oh Jesosy ô, sokafo ny masom-panahy ny ankohonako Jesosy ô. Sokafo ny masom-panahy ny ankohonako halalanao Jesosy bebe kokoa. Monina eto anatrehanao ihany koa Jesosy ho an'ny fireneko malagasy, mifona ho an'ny président de la république, mifona ho an'ny gouvernemanta rehetra, ny mpitandro filaminana rehetra, mifona amin'ny mpiasam-panjakana rehetra, mifona Jesosy ô, mamindrafo ho amin'ny fireneko, mifona ho an'ny fanompoan-tsampy Jesosy ô, mifona Jesosy ô, maloto ny firenenay Jesosy ô, mifona ho an'ny Malagasy rehetra maneran-tany n'aiza n'aiza Jesosy ô, mamindrafo Tompo ô, mamelà ny helokinay Jesosy ô, mamelà ny heloky ny mpiray tanindrazana aminay Jesosy ô. Tompo ô, maro ny mbola ao anatin'ny fijangajangana, mbola anatin'ny fisotroana toaka Jesosy ô, mbola ao anatin'izao firehana izao fiainana izao, rendrarendra izao fiainana izao, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo ihany koa ho an'izao tontolo izao, Jesosy ô, n'aiza n'aiza ny vahoaka rehetra maneran-tany Jesosy ô, hifonana hibebahana eto anatrehanao Tompo ô. Ny mbola tsy mahalala Anao, ny tsy nandray Anao, Tompo ô, kasiho Jesosy ô. Ao ihany koa ny manodidina anay Jesosy ô, izay rehetra mbola tsy mahalala Anao, mbola manamafy ny fony, ao nefa mahafantatra, nefa mbola minia manota, mandeha tsy araka ny sitraponao. Mifona Jesosy ô, mifona izay Jesosy, mifona eto anatrehanao izay Jesosy, vonjeo Jesosy, vonjeo Jesosy. Vonjeo izao tontolo izao Jesosy. Maty Ianao nisolo voina anay Jesosy. Maty Ianao nisolo voina anay Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Hamindrà fo Dada malala ô. Haleloia Tompo. Hamindra fo sy hamela heloka anay Ianao. Haleloia. Amen. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy afafintsika amin'ny tenantsika aloha voalohany indrindra satria tsika mila madio voalohany vao ny hafa. Angataho ny ran'i Jesosy hikoriana hanadio ny masontsika, ny tanantsika, ny lelantsika, ny fanahintsika. Momba ny tenantsika rehetra ento amin'i Jesosy ho dioviny amin'ny rany. Dia aorian'izay tsika afafintsika ny rantsika amin'ny ankohonantsika, ny amin'ny firenentsika, ny amin'izao tontolo izao ary afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny manodidina antsika, amin'ny toerana misy antsika. Amen. Ny antony hafamafazantsika ny ran'i Jesosy amin'ny manodidina antsika, ireo fitaovana rehetra anaty tranontsika na ny fitaovana telefaonina, izay rehetra ataontsika jerentsika io dia afaka ampiasan'i Satana ireo. Amen. Afaka ampiasainy amin'ny esprit, amin'ny fanahy. Ka rehefa afafintsika ny ran'i Jesosy dia miaro, miaro. Ankoatra ny zavatra hoe misy ny zavatra mila ariana. Ny sarisary dia efa fantatsika ny sary, sarina sarina Masy Maria, sarina Jesosy, ireny dia point contact idiran'izy io ka na afafinao ny ran'i Jesosy avy eo izy mbola miverina ao indray mandeha. Misy ny zavatra azo ariana dia ariana. Vavaka antsika hangataka ny ran'i Jesosy. I Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Mangataka ny ranao izay hidina eto. Mangataka ny ranao izay hidina eto. Ny ranao hanadio anay amin'izao fotoana izao. Ny ranao hikoriana aminay Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô. Ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ny ran'i Jesosy manadio ny masoko. Manadio ny masoko ny ran'i Jesosy. Miala ny kirana rehetra. Miala ny kirana amin'ny masoko eo. Ny ran'i Jesosy amin'ny fisainako. Ny ran'i Jesosy amin'ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako, manadio ny masoko, ny ran'i Jesosy, manadio ny lohako, ny voloko, ny kiranako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny tanako, ny tongotro, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny foko, manadio ny lelako, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, Manadio ahy ny ranao Jesosy ô. Manadio ahy manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ny ran'i Jesosy. Rkatabashkeraba. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Manadio ny fanahiko. Ny fanahiko. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko, ny foko Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny lohaliko, ny lohaliko haharitra andohalika ny maraina ka hatramin'ny mandra-paharivan'ny andro, andohalika eo anoloanao, andohalika amin'ny seza fiandriananao, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny tongotro haharitra hitsangana, hitsangana hidera Anao, hitsangana hanome voninahitra Anao, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mikoriana any amin'ny tongotro, ka ny tongotro atao hitono ny filazantsaranao, ny ran'i Jesosy mikoriana amin'izao fotoana izao, mikoriana amin'izao fotoana izao, mikoriana amin'izao fotoana izao, mikoriana manadio anay, mikoriana manasa anay, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, riabaskera bashikara baba, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, haleloia. Afafina ihany koa ny ranao Jesosy any amin'ny ankohonanay, ny zanakay, ampisotroy ny ranao, diovy amin'ny ranao, ny akanjon'izy ireo, ny fitafian'izy ireo Jesosy, ny fanahin'izy ireo, vonjeo Jesosy ô, diovy amin'ny ranao ny ankohonako, ny ray aman-dreniko, ny ray tam-po amiko, ny zanako, ny ran'i Jesosy amin'ny manodidina rehetra, ny nièce-ko, ny cousine-ko, ny cousin-ko, ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'ny Zanak'ondry latsaka, ny ran'ny Zanak'ondry latsaka ho fanavotana anay, afafy amin'ny ankohonako, afafy amin'ny fireneko, ny Malagasy rehetra, afafy ny ran'i Jesosy, any amin'ny fitondram-panjakana rehetra, afafy ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy afafy, afafy amin'izao fotoana izao ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy afafy, any amin'ny toerana rehetra, any amin'ny six provinces de Madagascar, afafy ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, Hampitondra fanjakana rehetra, afafy ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry Jesklema, ny ranao Jesosy ô, any amin'ny toerana rehetra afafy ny ranao Tompo ô, afafy ihany koa ny ranao Jesosy ô, amin'ny Malagasy namanay rehetra, n'aiza n'aiza Tompo ô, ny nandray Anao, ny mbola tsy nandray Anao, afafy ny ranao Jesosy ô, afafy ny ranao Tompo ô, afafy ihany koa ny ranao Jesosy ô, any amin'ny toerana maro samihafa, toerana fifamoivoizana, any amin'ny hopitaly, afafy ny ranao Jesosy, izay rehetra tsy salama amin'izao fotoana izao, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy afafy, afafy any amin'ny toerana, any amin'ny supermarché, any amin'ny toerana maro samihafa, any amin'ny fiangonana. Afafy ny ranao any amin'ny bureau, afafy ny ranao, afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy anay, amin'ny trano misy anay, afafy ny ranao Jesosy ô, amin'izao trano izao, ny toerana rehetra izay rehetra kasihin'ny tanako, izay rehetra Jesosy ô, raisiko, hohaniko, sotroiko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy afafy amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely, ny ran'i Jesosy afafy amin'izao fondation izao trano izao, ny ran'i Jesosy afafy amin'ny atmosphère amin'izao trano izao, ny akanjo anaovana, ny kiraro anaovana, ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy afafy, afafy ny ranao amin'ny atmosphère ivelany, anatiny, Jesosy ô, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry Jesosy Kilema. Haleloia Jesosy. Misotro ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Sotro ny ran'i Jesosy hanafaka ny fanahinao. Ny misotro ny ran'i Jesosy a, dia le fanahintsika ohatra voafatotra, dia le ran'i Jesosy manafaka, tsy zakany raha ohatra ka hoe raisiko ohatra hoe amin'ny fanahintsika, amin'ny fisainantsika ao a, amin'ny fisainantsika ao rehefa mivavaka tsika tsy mi-concentrer tsika, amin'ny fisainantsika ao tsika rehefa mivavaka ohatra misaintsaina zavatra hafa, misaintsaina sakafo, misaintsaina olona, misaintsaina problème anao sy ny sisa, de reny le esprit efa ao anatin'ny vavaka anao, le fanahy zany le fanahin'ny bibilava na tsy haiko fanahy inona zay mamatotra anao ohatra, zay mamatotra le olona anakiray a, de rehefa anao mivavaka zany de ataony ianao tsy mi-concentrer, de le ran'i Jesosy tsy zakany. Ny ran'i Jesosy satria izy fanahy, resaka ara-panahy no teneniko eto. Tahaka an'izay koa rehefa marary tsika, any anatintsika any, anatin'ny kibontsika any, amena, anatin'ny vatantsika any, ny ran'i Jesosy sotrointsika, sotrointsika, maharitra ianao misotro ny ran'i Jesosy a, ho hitanao a ny fanasitranana ho azonao raha raisinao amin'ny finoana. Aleloia. Efa nozaraiko ihany koa hoe le ran'i Jesosy nosotroiko mandritra ny fotoanako tsy nandeha dia nandeha ny fotoanako. Aleloia. Dia hangataka hisotro ny ran'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao satria ny ran'i Jesosy mitondra fiainana fanasitranana ho antsika. Aleloia. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao amin'izao fotoana izao. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Sotroko ny ranao Jesosy ô. Ny ran'i Jesosy sotroko. Sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy. Manala ny fanahiko voafaritra rehetra, manala ny fanahiko raha voafaritra any ho any. Ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Hitondra fanasitranana, hitondra fanafahana, sotroko ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ranao Jesosy sotroko, ny ranao Jesosy sotroko. Hanafaka ny fanahiko, hanafaka ny fatotra, hanafaka ny faritra rehetra, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Aleloia. Ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, ny ran'i Jesosy sotroiko, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, hanafaka ahy, hanafaka ahy ny ran'i Jesosy, hanafaka ny faritra rehetra, hanafaka ny geja rehetra. Aleloia. Amen. Rehefa manana fotoana ianao dia afaka manao maharitra. Amen. Dia amin'izao fotoana izao tsika hanolo-tena, atolotritsika an'i Jesosy ny tenantsika alohan'ny hangatahantsika ny Fanahy Masina. Indreto izay Jesosy ô, manolo-tena ho Anao. Indreto izay Jesosy ô, manolotra ny tenanay ho fanatitra velona masina ankasitrahanao. Raiso Jesosy anjakao, midira aty anatinay Jesosy ô. Anjakao izahay Tompo ô, ho tempolinao masina. Anjakao izay Jesosy ô, ho tempolinao masina. Midira aty anatinay, midina aty anatinay, midina aty anatinay, midina aty anatinay. Jesosy malala o, anjakao aho Jesosy ô, anjakao ny fiainako manontolo Jesosy ô, ny ho aviko, izay rehetra ataoko Jesosy anjakao. Ny taona 2023 izay ho diavinay anjakao Jesosy ô, anjakao efa mialoha Ianao amin'izany rehetra rehetra izany, Ianao no hitantana ny dianay, Ianao no hiaraka aminay, anjakao Jesosy ô, ny ankohonanay, ny zanakay, ny volanay, ny asanay, anjakao ny toetranay, Ianao no hanjaka Jesosy ô, hiala ny toetra ratsy rehetra, anjakao Jesosy, hamasino izay, hamarino izay Jesosy satria novidianao tamin'ny ranao, hamarino izay Jesosy ô, Zay izao mangetaheta anao, anjakao zay Jesosy ô, toeranao masina, fitoeranao masina izay Jesosy ô, lapanao zay Jesosy ô, lapanao zay toeranao Jesosy ô, Aleloia, avia Jesosy, avia tonga soa ianao Jesosy ô, tonga soa anatin'ny fonay tsirairay avy, tonga soa anatin'ny fisainanay tsirairay avy, tonga soa Jesosy satria ianao masina mitoetra amin'ny tempoly masina, avia Jesosy ô. Manjakà Jesosy. Manjakà Dada ô. Manjakà Jesosy. Aleloia. Amen. Hiditra amin'ny tapany faharoa tsika alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia fangatahana ny Fanahy Masina sy ny afon'ny Fanahy Masina ary hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra fa tapahako ity dia miditra amin'ny téléphone anankiray aho.